Tonga soa daholo Zanak'i Gasikara, ity izany an fanontaniana amantsika hoe or composé lasa marary ilay izy an rehefa ilay mandohalika ohatran'izao ilay izy. Fa inona no olana amin'ilay izy an? Dia ny lehilahy hoa elah aza misetrasetra loatra satria elah raha vao misetrasetra loatra ny madama dia anisan'ny olana i madama izay. Manarak'izay dia ohatra hoe indrika la puce kely ao anatin'ilay bevohoka na koa ohatra ao anatin'ny tranon-jazandrio misy olana dia lasa marary ilay izy. Indraindray kosa ohatra hoe misy rà mivoaka dia anisan'ny olana ihany koa izay. Ary ilay hoe efa fantatrareo izany ohatra hoe marary ilay paozinareo izany ilay eto amin'ilay ilay manao ohatran'izao dia tsy atao intsony ilay izy. Ny olana ihany koa dia mahakasika an'ilay hoe sao dia hitanareo ilay rehefa ilay ohatran'izao dia mitafatsiropaka mafy be mantsy ilay lataka rehefa ilay ohatr'izao ny position-nareo dia midona ilay ary amin'ny farany ary ilay izy ary amin'ny cervix. Dia sendra mahery setra loatra ramose dia ilay rehefa midona marary amin'iny dia lasa maratra dia avy eo mahatsiaro marary madama. Ka izay ilay lazaiko hoe mba mila mifampiresaka, mifampibitsibitsika, atao foana ilay fifampiresahanareo mivady rehefa mandritra ny lela eo dia milamina ilay izy satria rehefa tsy miresaka ianareo dia tsy mandeha amin'izay laoniny ilay izy avy eo. Olana ihany koa manarak'izay dia eto amin'ilay hoe ilay mila hoe miova firafitra hoa ianareo roa. Manaraka an'izay dia eto amin'ilay hoe madama raha hoe ilay sendra vao teraka iny ka lanina dia manao ilay position ilay somary mahery setra ohatr'izay nareo dia tsy atao ilay izy. Satria madama rehefa vao teraka tsy moramora izany hoe vatana indray manontolo ohatran'ireny totana vato ireny ange vata madama ilay rehefa teraka e. Mba mila tonga saina izany ialahy amin'izay zavatra izay hoe mandinika madama aloha mbola voamerina ny vatana rehetra rehetra madama dia tsy mila mivizaviza be. Dia ny olana ihany koa raha hoe sendra crampes. Eto ambanin'ny kibo eto matetika voan'ny crampes ihany koa ny vehivavy na lehilahy koa raha tratran'izay ela dia tsara izany ilaina foana hoa ilay kotrana kegel mba ataovy ilay izy na hoe périnée filazana azy mba hikolokoloana ny vatanao fa mety amintsika foana ilay izy. Tsy misy fotoana hoe efa izay izao efa antitra dia tsisy ilana an'izany fa afaka atao foana ilay izy mba hahasalama anao, mba hanome hery anao ary hanome tanjaka ho anao ihany koa ange. Ianao koa ange mahay matanjaka e. Dia izay. Ho anareo anankiroa raha ohatra ka tena mahatsapa hoe marary be loatra ndry ikala piso kely dia sao dia tratran'ny angatra. Voan'ny angatra ohatra nareo roa fa tsy mahalala dia aleo izany manantona dokotera raha sendra hoe marary foana ilay izy. Raha ny tokony ho izy tsy ho marary izany mihitsy ny lely fa raha ohatra ka misy marary foana na mandeha rà dia midika izay misy tsy salama ao aminareo roa. Dia izay. Mankasitraka tompoko.